Malagasy FM 104.4 MHz. Malagasy FM manolotra ho anao mandritra ity herinandro ity. Lahatra sy anjara, fizarana faharoa. Tantara nosoratany Rianala Ester. Ireto avy no hanomena ny tantara. Tendro Managasina, Mevatsiaro, Iasina Fity. Niaraka tamin'ny fahendrena Raherinambinina, Fitahian-tsoa ATN ary Niaina Rasafy. Nanantotosa sy ny kirakira ny lafiny ara-teknika, fanamby. Andro voalohany. Hery taona sahady izay nandozany lahatra ny mianaka. Tamin'ny sahatra ny saona azy mihitsy mifoky nefa. Indreny nefa maty nefa dia mbola nalaina koa lahatra. Atao ahoana moa fa songa ambany lahatra sy anjara. Fotoana tokony hijerena an'ilay olona nangana an'ilay tranony tamin'ny marina konga amin'izao. Fa madihana koa manko efa akaiky sady sao dia tsisy hivatana fianakaviana eo. Aleo tokoa aloha hijery an'ilay olona e. Volana izay ny rahana isy anjara. Tsapako tena tia tokoa aloha raha ianjara e. Nefa raha mba fantany mantsy fa lahatra kambana aminy no tena tiako. No izy tandendony lahatra no tena hitiavako azy. Lahatra. Dry dia maty tanora ilay tovovavy tsara tahary. Raha ampitaina aloha ny toetra ny izy anjara dia tena mifahanipaka toy ny valalakarona mihitsy. Lahatra sady montina ny tsotra fa ianjara kosa somary misy toetra izay ihany. Dia ampiony ny lesiny saina ary deraina fa efa ianjara izany nanjara mpitiavany lahy. Efa tsy ohatsy ny lahatra. Miarahaba Arsea, sevy marina. Miarahaba tompoko. Sandrindra no izy ka. Fa ahoana izay azafady? Tsy zany Arsea ty fa misy zavatra tiako resahana an'se. Tsy aleo ve mindra ny an-trano aloha tsika dia anona miresaka raha tsy mampaninona an'se. Marina tokoa zany e. Azafady. Ao mandrosoa ty an-trano ramose. Dia mahasotoerana e, reny seza. Misaora betsaka Arsea. Dia inona aloha zany no arosany ramose? Ka aoka izao fa aza misahirana amin'izany. Raha manitra ariva aloha no fiantso fa mahafantatra anao. Fa ny atin-diako kosa Arsea dia izao eniko tamin'ny olona fa hoe ingénieur amin'ny resaka tao trano se. Izay indrindra. Noho izany dia nanantona an'se satria hanangana trano ka ahoana? Afaka manao an'izay ve se? Hay, tena afaka manao an'izany tsara mihitsy ka. Ahoana aloha e? Eto andrenivohitra moa zany le izy sa... Ka any ambanivohitra ihany fa izany hoe tsy dia lavitra ka. Day kosako. Manana ekipa zany se? Manana ekipa maromaro mihitsy izay. Ka zao ary omeko an'se ty sary ty dia mba ataovy sary vita machine azafady aloha e. Nataoko tanana mantsy izy ty. Mino koa fa mahay AutoCAD tsara se mahatikisa ianao raha mise fa vitako tsara io miankina fa avy tany seany iny no ampanaoviko an'se azy ny ekipa an'se na tsy e. Fa ahoana manana ordinateur angase? Manana misy ako. Eny ary. Ka tonga dia ataovy ary dia jereko hoe vita an'se ve sa tsy e. So manko ampanaoviny se olo-kafa niniko. Iseny ary.
Tsy maninona ka. Mba sarotiny ko ty ramizay ty izany. Eny e, tsy maninona le izany fa ny vola miditra ny jerena. Eritreretiny voatseko angambitiko. Tena ho porofoko aminao ito ny fahaizako ramizay. Ka ina ho ny vavaory dia raina. Ela ely se tsy nandalo fa nga dia tena sahirana be mihitsy. Ka hainao ihany any ry papa fa tsabo ny asako e. Miasa andro dia miasa alina e. Tsy afankofoka mihitsy fa betsaka loatra ny marary eo amin'ny hopitaly. Zany tsy dia nafahako ny vezivezy tatiako. Zaho azao vao mba misy fotoana kely dia manararoatra mamangy e. Ary mba manahona tokoa aloha zany ny ray aman-dreny sy ihany. Efa ela manga izay tsy nionako. Salama tsara ry zareo ry papa. Ay kosa. Fa somary sahirana mitady andravola e. Ka atao ahoana ry se fa izay ny le fiainany. Tsy maintsy mitady vola. Ahony tokoa ary papa. Ahoana izay? Efa nahita olona anao an'le trano tokoa ve aloha nareo e. Izany mantsy fa misy namako izay ihany afaka anao an'le iziko. Raha ohatra hoe mbola tsy nahita nareo izany e. Aleo fa afaka resahako izy e. Tena taray kely se raha zaniko. Efa nahita olona manko izay. Azafady rindra ry se. Ay, tsy maninona izany ka. Neveriko fa mbola tsy nahita mantsiko. Faroviana tokoa zafo mba hampafantarinao an'izany namanao izany e. Ianao manko miresaka momba an'izany amiko foana nefa izay ary mbola tsy niona akory. Ianao nefa lazainao fa hoe ny fampitondra tonom-pirahalahy nareo. Ka le fotoana mampalalaka anareo mihitsy any tsisy e. Izy koa aza mba tia hitanao e. Fa iza tokoa aloha le anarany e. To mbola tsy nilazainao ana mihitsy manko zaniko. Oay, azafady fa misy miantso ah. Aleo aloha fa raisiko kely vetivety e. Allô? Miala tsiny indrindra ry izy mianaka fa misy marary mila vonjy amiko ny any an-trano izao a. Azafady fa tsy maintsy hamonjy an'izay aloko. Ndao ary se vonjeo malaky marary sao dia maninonao. Eny ary fa ilozako aloha nareo e. Mandram-peona? Mandram-peona ary se ry dia raina. Ao ary aloha aterika any am-bavahady ianao e. Dia roviana izany nareo ry marina nanao an'izany tranon'olona izany. Amin'ny herinandro re izay ry ny nanomboka anao azy a. Ay ve. Dia izaho rery indray izany eto mandritra ny fotoana anaovanareo an'izany trano izaniko. Nefa mety mbola ho ela izao izany asa izany vao vita e. Eny aloha tena mbola elaela mihitsy. Le izy tsy inona tena trano beko. Tena goavana. Izany e. Fa aza malahelo neny e. Zany afaka miakatra aty rehefa farany herinandro e. Le toerana mantsy tsy dia lavitra n'Antananarivo. Miakatra rehefa sabotsy maraina dia miverina indray lahady hariva. Ay, raha izay indray angaha dia tsy maninona ka. Fa izao tokoa ry marina. Hoe ahoana ry neny? Roviana ihany ho ianao ity vao mba hitondra izay hofinanto vaviko aty amiko e. Izany ka mba tia hahita izay hofinantoko e. Izay indray neny. Maninona? Le hofinantonao mihitsy ny ry neny mbola tsisy e. Mbola tsisy tovavy miaraka amiko rery neny a. Rehefa misy dia toka aty aminao ihany. Elao feverana ihany ry marina sao atandro fiterin'olona eo zato ianao a. Ka tsisy tovavy tara amiko misy any ry neny hatramin'izao e. Hatray ty ianao. Fa nga mila miandry tovavy tara aminao ianao vao hetsika e. Ianao mila mitady. Sady tiarika misy tovavy tara aminao koa dia mihevitra ianao fa hitory fitiavana aminao izy. Raha tsy vehivavy adala iziko. Iza mahalala ry neny sao dia mba isa amiko. Dia hiandry nifina koa tsy haniry ianao raha zaniko. Rehefa dinihako ny amin'izany resaka izany ry neny e.
sady aloaloha izany ampy an'zala manamboatra trano ao tokotany eo e. Tsy azoko mihitsy koa hoe maninona zany tsy mety mahita tory mihitsy. Tato ato izay koa to lasa any amin'ny lahatra foana ny saiko. Indrisy tokoa matsirika ampanamiko a. Lasa sady ndre. Navelany drisy ny enjery teto izay sy papa. Andriamanitra fa to sokatra ho azy aneza mivaravarana izany e. Nefa nidiko tsara avy aty anatiny izy teo. Oay, tomaty ho azy ny jiro. Andriamanitra fa iza koa io olona mijoro manao akanjo fotsy be eo ampovoatrany io. Matahotra fa aza manao sangy-ratsy moa e. Fa izy ianao e. Mpamosavy. Aza matahotra ki fa ilahatra ihany tia. Lahatra zandrindri e. Lahatra? Kia. Aza tondrian'izao fa matahotra. Fa zany efa maninona ndri e. Lahatra, megavo mo kia. Mandehana mandeha fa matahotra aho Efa tontolo samihafa ny eny misy atsika e. Eny e, marina tokoa fa efa tontolo samihafa ny misy atsika. Nefa no indri ihany eny no mahatonga an'izao e. Fa sana n'inona? Sy nitaterandry ilay fianianana nataondry tamiko. Na no mety hokiandry fa hiaraka amin'ilay tovolahy tiako. Inona nefa nataondry? Olo-kafa indray ny randry. Lahatra, mifona. Tsy afaka ity olona tsy tiako akiza. Tena n'inona indrindra tsy nianina tamiko rehefa tsy hiaraka aminy e. Ka satria tsy naposiko hoe ho fatindry. Tsy te halala an'izany afa ny fantatro dia tsy maintsy miaraka amin'iny tovolahy indri e. Mazava. Ary aza taterana anie izany teniko izany raha tsy te ho faty anaraka anandry e. Lahatra, aza tao an'izany moa kia. Ka mba namitrinika izahay. Tsy miraraha izany e. Andramo dia ho hitandry ary. Aza tanterana anie izany teniko izany. Tsy dia ahitana teny firy anie ianao izany e. Salama nga ianao sa misy olana? Fa jery anie ianao fa tena lalo-maso be mihitsy e. Fa marary angamba malalako e. Ho lazaiko any dera ary ve sa ahoana? Dia ino an'izany ve nefa izy ka? Tsy ho lazainy fa ho lasa dala eo na koa hoe mamorona. Anjara. Eo. Inona ary ty e? Mihaino avy ianao sa tsy mihaino? Inona mihitsy ary mahazo anao tiry anjara? Marary ianao? Ka tsy marary Fa maninona fotsiny ary e? Tsy azoko ane hoe maninona ianao tsy dia miteny no sady malaindainy izany anie ianao e? Tsy izany rery dera fa tsy dia nahita tory aho isan-kalina. Tato ato izay dia tsy haiko mihitsy hoe inona ny mahazo Zany? Fa sao dia hoe misy zavatra mampiasa be ny sainao loatra rohatra e? Na tsy fantatro? Ka tsy misy. Ka zao ary. Aleo fa omeko fanafody fampatoriana ianao dia hita eo ny toyany. Hita eo ny toyany raha misy fiovana ve sa hoe ny teo ihany ny teo e?
Malagasy FM mananolotra anao teo. Lahatra sy anjara fizarana faharoa. Tantara nosoratany Gianala Ester. Ireto avy no namelon'ny tantara. Tendro Managasina, Mevatsiaro, Iasina Fity. Niaraka tamin'ny fahendrena Raherinambinina, Fitahian-Tsoa ATN ary Niaina Razafy. Nanantotosa sy ny kirakira ny lafiny ara-teknika, fanamby. Mbola hitohy. Malagasy FM, 1 amby 9 teboka